vavaka asika rehetra ry Andriamanitra rahana eo amin'ny anaran'i Jesosy misotranao zahay amin'izao takariva manatonalina izao ndray izay mbola ao anatin'ny programa amin'ity takariva ity dia ny fanambarana ny teninao misaotra ny amin'ny efa teny nambara teto misaotra tompo tahinao reny hisy fiantraikany ho an'ny tsirairay izay tonga teto na ndray ny haino izany teninao izany ka mialeto dia anana fiovana ary anaiky ny hitondra ny anaranao araky ny faneva amin'izao isan-keritaona izao dia hatreo ary zao fotoana izao Andriamanitra raha eo ny alalan'ny fanaonao masina hitaridalana ho an'ny mpiaino aizany mandray hitaridalana ho an'ny fanambarana ny teninao ndrafo amin'ny olona rehetra ianao Andriamanitra mamela ny elika izy ireo zay rehetra tsy araky ny sitraponao esory ao am-pon'ny tsirairay fa sakana ho amin'ny fandrenesana ny teninao zany amin'ny anaran'i Jesosy amen. Ny ten'Andriamanitra zay anjara ho torina noho ny fandaminana dia raisina mpanetentena izany fitondrana ny tenin'Andriamanitra izany dia araka izay hitantsika ny amin'ny programa ao amin'ny filazantsara ny liko atoko 220 liko atoko 220 dia raisina amin'ny andininy fa 420 ka mahatratra amin'ny andininy fa 320 filazantsara araka ny liko atoko 220 raisina amin'ny andininy fa 420 ka mahatratra amin'ny andininy fa 320 eo ampitsanganana ny matsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tonga ny fotoana dia nipetraka hihinana izy mba amin'ny apôstôly. Ary izy taminy naniry koa ary naniry aho hiara-mihinana amin'ity pasika ity aminareo dia ny mbola tsy mijaly aho. Fa lazaiko aminareo fa tsy mba hihinana izany intsony aho ambara-pahatanteraka izany ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary nandray kapoka izy dia nisaotra ka nanao hoe raiso ity ka zarao aminareo. Fa lazaiko aminareo fa hatramin'izao dia tsy hisotro ny vokatry ny voaloboka intsony aho mandra-pahatonga ny fanjakan'Andriamanitra. Ary nandray mofo izy ary efa nisaotra dia novakiny ka natolony azy sady nataony hoe ity no tenako izay omena ho anareo izao no ataovy ho fahatserovana. Ary araka izany koa ny kapoka rehefa vita ny sakafo dia hoy izy ity kapoka ity no fanekena vaovao amin'ny rako izay ahidina ho anareo. Fa indro ny tanan'izay mamadika ahy dia eto amiko eto ambonin'ny latabatra. Fa ny zanak'olona mandeha tokoa araka izay nanendrena nefa lozan'izay lehilahy azahoana manolotra azy. Ary ireo ny fanontany izay anankiray eo amin'ny haefa izany. Ray masono manamasinanay amin'ny fahamarinana fa ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangona malala ampitombona mandrakariva aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Toroteny fahasivy izao anjaratsika izao andro faharoa andrenesana ny tenin'Andriamanitra. Isaorana izy nanome antsika an'izay andro zay ka nafahantsika efa nandray ny tenin'Andriamanitra nambara ny tenin'Andriamanitra nampianarina nandritra an'izay andro anankiroa izay. Ny fanevantsika moa dia efa mazava hoe mandehana ka mitory filazantsara, mandehana ka ataovy mpianatro ny firenena rehetra. Zany hoe isika zany miala veto
dia manatanteraka ny baikon' Jesosy amin'izao isan-keritaona fa 7 izao. Dia omentsika lohevitra anankiray izao tenin'Andriamanitra anjara antsika izao dia ny hoe ny nanendreny Jesosy ny fanasan'ny tompo, ny nanendreny Jesosy ny fanasan'ny tompo. Amin'ny alalan'izany dia misy fanontaniana apetraka hoe inona daholo no natao tamin'izany manodidina ny fandraisana fanasan'ny tompo izany tamin'ny andron'i Jesosy. Inona no heviny tamin'izany ara-kehitriny? Iza avy ireo mpandray fanasan'ny tompo tokony handray ny fanasan'ny tompo? Iza no mendrika handray fanasan'ny tompo? Fahasoavana manahoana no raisina amin'izany fanasan'ny tompo izany? Ary any amin'ny faraparantsika dia ny hoe inona ary ny mahamety handraisana ity fanasan'ny tompo ity? Reo no andeha hojerentsika amin'izao tenin'Andriamanitra toroteny 7 anjarantsika izao. Ny voalohany aloha dia nisy ny fanomanana. Hita zany ao amin'ny liko toko 2:29 ka hatramin'ny 2:12. Naniraka Jesosy ireo mpianatra mandehana karakarao. Zay no raha mitinana ny zavatra voalaza ao ny 2:15 ka hatramin'ny 2:12. Nisy ny fanomanana nampanaovan'i Jesosy ireto mpianatra reto. Dia io mbola iainantsika hatramin'izao tsy maintsy homaniny ireo tompona andraikitra ny diakonina ny fanasan'ny tompo, fa tsy avy hatrany dia mihinantsika fa misy fanomanana tao ao, ary ampoizina fa misy vavaka ao ny amin'izay fanomanana izay. Tsy ampianarina ny diakonina tsony manao an'izany fa efa nampianarina azy zany. Misy ny fanomanana ity fanasan'ny tompo ny arahan'i Jesosy voalohany tamin'ny mpianatra ity. Faharoa, inona avy ireo zavatra hita sy nataon'i Jesosy tamin'izany? Ny tenin'Andriamanitra ihany mamaly izay. Nisy ny mofo, nisy ny divay izay efa voahomana, ary tena nisy io zany zavatra voalaza zany. Tsy anina be dia be havoky no nomanina tamin'izany, fa amin'ny maha fanasan'ny tompo azy kely. Talohany nanoloran'i Jesosy an'izay io mofo sy divay io dia nisaotra izy. Zay ny voalaza ao. Dia nisaotra Jesosy nivavaka, satria tsy dia hoe sakafo ho an'ny nofo ity fa sakafo ho an'ny fanahy. Sakafo ho an'ny nofo ary moa mivavaka atsika maika hoe sakafo ho an'ny fanahy zany. Dia nisaotra Jesosy. Dia inona koa ny zavatra nataon'i Jesosy ny manodidina ty fanasan'ny tompo ity? Nanolotra ny mofo sy ny divay Jesosy, ka nataony hoe ity ny tenako tamin'ilay mofo, ity ny rahako tamin'ny divay efa ao anatin'ny kapoka. Ary zay mbola iainantsika hatramin'izao. Ity ny tenako, ity ny rahako. Tsy hoe niova lasa nofon' Jesosy sy ny rahan'i Jesosy ny mofo, fa mipetraka ho mofo, mipetraka ho divay hatrany. Ary mbola iainantsika hatramin'izao. Inona koa ny manaraka? Dia nihinana ny mofo sy ny sotro ny divay Jesosy sy ny mpianatra. Tsy nihinana ny sasany fa samby nihinana daholo, satria efa voasaotra, efa voatsodrano tamin'izany fotoana izany. Dia noraisin'ny apôstôly izany mofo sy divay izany ry havana. Inona koa ny zavatra nisy tamin'izany? Novakian'i Jesosy ny mofo
zay ny voalaza zao. Ary nandray ny mofo izy, ary efa nisaotra dia novakiny ka natolony azy, sady nataony hoe ty ny tenako zay omena ho anareo. Zao ny ataovy ho fahatsiarovana. Afatra lehibe no apetraka Jesosy amin'izany. Izao ny ataovy ho fahatsiarovana ahy. Araky ny Korintianina voalohany toko 1:20 dia ny 9:20 ka hatramin'ny 9:5. Korintianina voalohany toko 1:20, ny 9:20 ka hatramin'ny 9:5. Zay ny zavatra manodidina amin'izany fanasany tompo ny arahany Jesosy voalohany tamin'ny mpianatra zany. Fahatelo, inona ny hevitry ny fanasany tompo sy ny antony na ny endreny Jesosy azy? Inona no heviny ary inona no antony? Teboko voalohany, ho fampatsiarovana. Inona no tsarovana? Nandrea tsara tsika tamin'ny maraina ny fampianarana teto, fa misy fototra iaingana zany fanasany tompo ankehitriny izany. Dia ny Exodosy toko 12 raisiny 9:20 any. Izao ataovinareo zao ho an'ny taranaka faramandimby, ho fivoriana masina, ho fampatsiarovana an'izay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Mosesy zay, no tsarovana tamin'izany fotoana zany. Teboka manaraka, faharoa, fahatsiarovana ny tenan'i Jesosy Kristy ny fanasany tompo. Fahatsiarovana ny tenan'i Jesosy Kristy ny fanasany tompo. Araka ny afatra lehibe hoe izao ny ataovy ho fahatsiarovana. Zany hoe Jesosy Kristy sakaizan'ny mpanota, zanak'Andriamanitra, no tsarovana rehefa mandray ny fanasany tompo. Foano ny fahatsiarovana hafa rehefa mandray fanasany tompo. So dia hoe andray fanasany tompo eto dia mahatsiarotsaro hoe ny vadiko tsy mba mandray eto, fa mipetraka any an-tanàna izy. Foano ny fahatsiarovana hafa akoatra ny fahatsiarovana an' Jesosy rehefa mandray fanasany tompo. Teboka fahatelo, fahatsiarovana ny nataon'i Jesosy Kristy. Inona nataony? Indrindra nahafatesany ny solo antsika olombelona ny fanasany tompo. Fahatsiarovana ny nataon'i Jesosy Kristy, indrindra ny fahafatesany ny solo ny olombelona ny fanasany tompo. Zany hoe nanolotra ny tenany ho faty izy, sady nanome ny ainy ho fanavotana ny mpanota. Dia zaho, ianao, tsika rehetra zay, niaritra ny fahafatesana ny mangiry firy ity Jesosy ity, ka nahazahoako nahazahoanao fiainana mandrakizay ho an'izay mino. Korintianina voalohany toko 1:20 njaratsika mamaky azy. Fahatsiarovana ny fitiavan'i Jesosy Kristy ny fanasany tompo. Ilay nataon'i Jesosy tamiko no tsarovana rehefa mandray fanasany tompo. Foano iaho zay fahatsiarovana hafa. Teboka fa manaraka, ho fanambarana ny fahafatesan'i Jesosy Kristy ny fanasany tompo. Izany hoe izay mandray ny fanasany tompo amin'ny fominy dia manambara amin'izao tontolo zao fa maty Jesosy Kristy, ny marina ny solony tsy marina hitondrany antsika ho eo amin'Andriamanitra. Manambara ny fahafatesan'i Jesosy Kristy. Rehefa mandray fanasany tompo zany ny mpandray fanasany tompo dia maty ho Kristy. Zany no zava-dehibe tsarovana ao amin'izany fanasany tompo zany. Teboka manaraka, ho fampisehoana ny firaisan'ny mpandray marina ao amin'i Jesosy. Fa misy tsy mpandray marina ve mandeha mandray fanasany tompo? Mety misy. Ho fampisehoana ny firaisan'ny mpandray marina ao amin'i Jesosy amin'ny mpandray rehetra
eo amin'ny samympandray matoa mandoalika eo dia tokony anan'izay firaisany zay eo amin'i jesosy matoanao mandoalika eo dia manam-piraisana amin'i jesosy ianao araky ny tia ny tenako tia ny rahako zay latsako anareo zao ny atao fahatsiarovana zany hoe ny mihinana ny mofo sy misotro ny divay dia tandindo ny tena sy ny rahan' jesosy io izay mihinana ny mofo sy ny divay dia tandindo ny tena sy ny rahan' jesosy io dia famantarana fa miray amin'ny Kristy aho, miray amin'ny Kristy ianao, miray amin'ny Kristy isika ary izy no fiainantsika. Korintianina voalohany toko fafolo andininy fahenina amby folo ka hatramin'ny andininy fafito amby folo. Korintianina voalohany toko fafolo ny andininy fahenina amby folo ka hatramin'ny fito amby folo. Zany hoe ny fanasan'ny tompo dia mampianatra antsika fa fianakaviana iray ny mpandray fanasan'ny tompo rehetra ka manana anan'Andriamanitra ho ray sy Jesosy ho lahy matoa ary mino rehetra ho rahalahyny. Lahy matoantsika zany Jesosy, isika rehetra mpandray fanasan'ny tompo dia mpirahalahy mpianada. Tetika moa dia fanakakaiky ny mpivady, aza mieritreritra hoe mpivady sika eo fa mpirahalahy mpianada. Fa rehefa any an-trano anao zay vao ho am'izay. Fa efatra, iza no mendrika, iza no tokony handray fanasan'ny tompo. Dia raha ampanangan-tanana zany dia hoe samy anangan-tanana daholo sika io fa samy tokony handray fanasan'ny tompo. Iza no tokony handray fanasan'ny tompo. Dia jereo tsara ny Korintianina zay nivakiana teo. Daholo jerentsika. Korintianina voalohany toko faha 12 ny andininy fa 7 sy ny andininy fa 9 mianaran'i Jesosy. Koa nazovo ny mihinana ny mofo sy misotro amin'ny kapoaky ny tompo amin'ny fanahy tsy mendrika dia homeloko amin'ny tena sy ny ran'ny tompo izy. Andininy fa 9. Fa zay rehetra mihinana sy misotro dia mihinana sy misotro fanamelohana ho an'ny tenany raha tsy mamantatra ny tenany izy. Izy ary zany ny tokony handray fanasan'ny tompo. Zay ny fanontaniana mipetraka. Izy ary ny tokony handray fanasan'ny tompo. Raha io tenin'Andriamanitra io no jerena. Dia zavatra telo no hotsoahantsika amin'izay. Teboka voalohany, iza ny tokony handray fanasan'ny tompo dia ny kristianina mpandray fanasan'ny tompo mahalala tsara an' Jesosy. Tamin'ny fomba hoana namantarantsika an' Jesosy tany amin'ny fianarana confirmation. Tany nampahafantarinareo zany izy zany Jesosy zany, zanak'izy zany Jesosy zany. Ny olona mahalala tsara an' Jesosy tokony handray fanasan'ny tompo. Ary tsy mijanona hoe mahalala fotsiny. Fa ny faharoa, teboka faharoa dia mino tsara an' Jesosy. Satria ny fahalalana dia mitarika makany amin'ny finoana. Dia tokony olona mino tsara an' Jesosy ny olona mandray fanasan'ny tompo. Iza moa ty, atonoko ty, mino aho. Teboka fahatelo, olona tia an' Jesosy. Reo rehefa ao aminao mpandray fanasan'ny tompo re zavatra telo reo aza misalasala manatona an' Jesosy. Izao nge ny olana amintsika kristianina mpandray fanasan'ny tompo. Raha misy mpandray fanasan'ny tompo anankiray tsy mandray, mety manana problème anazy manokana any izy. Isika mandray indray no metraka fantena fa naninona ny tsy nandray. Ataonao inona problème anazy? Zay ny problème antsika kristianina. Dia ino ny resaka mivoaka amin'ny fiangonana mirava fa nanino ny ranona ny tsy nandray? Ahoanao inona? Dia miteraka fiamorana ho an'ilay olona tsy nandray iny. Satria atao resa be any amin'ny fiarahamonina any. Reo ny fepetra
ny tokony andraisana fanasan'ny tompo. Fanontaniana manaraka fahadimy, iza no mendrika andray fanasan'ny tompo? Iza no mendrika andray fanasan'ny tompo? Dia misy mieritreritra zao hoe ny apôstôly zay manao akanjo tsara, zay manao an'izao, iza no mendrika? Dia hoy Martin Luther, ny fiomanana mialoha amin'ny fanasan'ny tompo dia azo atao ihany. Azo atao tsara satria ianao zanak'Andriamanitra, mila mendrika an'Andriamanitra ny zavatra ataotsika sy ny fitafiana. Fa tsy miankina amin'ny fitafiana ny mahamendrika sy tsy mahamendrika, fa zay mino ny teny hoe ity no alatsaka ho anareo, ity no omena ho anareo. Rehefa mino an'izay teny zay ianao dia mendrika anao zay. Tsy miankina amin'ny pastora manome sy ny kristianina zay mandoalika io, fa ny fonao mino. Zay ny zava-dehibe takiny zay. Ka ny mendrika ny fanasan'ny tompo zany dia ny fo mino an' Jesosy. Ny finoana zany ny mameno ny fo ny mpandray fanasan'ny tompo ao anatin'ny fanasan'ny tompo indray mandeha. Rehefa tsy ao io, aza mankeo. Fa tonga amin'ilay voalazan'ny Korintianina teo, misotro fanamelohana. Fa inona? Fahasoavana inona ny raisina fanasan'ny tompo? Efa voalaza teo amin'ny toriteny, tao amin'ny fahavalo zany. Fa dia mipasoka nefa malama fotsiny eto. Dia ny hoe fiainana mandrakizay, fahafinaretana mandrakizay, ary famelan-keloka. Inona koa? Dia ny hoe fampatanjahana ny finoantsika reo ny zavatra azo ao. Tsy hita maso zany, sao dia hoe ampiasa solomaso mihitsy fa dia ho jereko zany. Tsy hahita nininina eo anao. Fa raisina mpinoana. Fa havelan'Andriamanitra ny helokontsika. Ny fanasan'ny tompo zany raha tsorina koa dia hoe fanasana amin'ny fiainana mandrakizay io, santarina eto. Izany sakafo amin'ny fiainana mandrakizay zany. Ary io ny sakafon'ny ny voavonjy rehetra any an-danitra any, rahatra izay. Zay ny fahasoavana. Ka noho zany ry havana dia zava-dehibe indrindra ny fandraisantsika ny fanasan'ny tompo. Ka tena ataovy hoe Jesosy no tsaroana amin'izany fanasan'ny tompo zany. Raha izay rehetra voalaza izay, dia inona ny mahamety ny andraisana fanasan'ny tompo ary? Inona ny mahamety andraisana fanasan'ny tompo? Dia zao aloha ny zavatra ambara. Matetika antsika kristianina mpandray fanasan'ny tompo dia manao vavahady hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra ny fanasan'ny tompo. Dia mibitabitaka efa tafiditra aho. Tsy fanalahidy amoahana ny varavarana hidirana amin'ny fanjakan'Andriamanitra ny fanasan'ny tompo. Fa inona? Didy sy afatra napetraky ny tompo. Zay ny mahamety andraisana fanasan'ny tompo. Didy napetraky Jesosy, zao ny ataovy ho fahatserovana. Dia manao isika. Nataon'ny apôstôly sy ny fiangonana naoriny ny fanasan'ny tompo, dia tokony harahintsika ihany koa mandrakakehitiny. Tokony hanao an'izany ny fiangonana. Isika kehitriny koa dia tahaka ny apôstôly, manana zay tokony ho tsarovana amin'izany fanasan'ny tompo zany. Nahatsiaro an' Jesosy reo. Isika kehitriny koa mahatsiaro an' Jesosy. Zay no mahamety ny andraisana ny fanasan'ny tompo. Farany, ny fomba fanao rehefa mandray fanasan'ny tompo. Ny fomba fanao arahina rehefa mandray fanasan'ny tompo. Dia mazava ny tao amin'ny testamenta taloha, araky ny Exodosy 2:12, efa voateny teto tamin'ny maraina, dia olona vonona. Ny tena eny an-tanana, ny andilana voafehy tsara, ny kapa eny an-tongotra, dia ohatran'ny olona ndeha hiainga, olona vonona. Zany ny fihinanana an'io tany amin'ny testamenta taloha.
tamin'ny andron' Jesosy ka satria fa tonga any amin'ny tany Kanana dia miadana mandrilika ny mpianatra ninona ny fanasan'ny tompo tamin'izany fotoana zany. Ankehitriny amin'izao andro entsika zao dia samy manana ny fomba ny fiangonana, tsika fiangonan-dehibe ao anatin'ny FFKM samy manana ny fombany, fa ny tsika Loterana andeha resahana manatona ty ny mpanefanasan'ny tompo, manambara inona ny fandolehana fanetrentena sy fibebana. Zay ingily hira teo aviry mangetaeta inona ny mpanefanasan'ny tompo, sa tsy arina divay dia andeha inana mihitsy aloha. Raha izay miala teo, raha hoe mangetaeta fotsiny aho dia andeha handray fanasan'ny tompo, miala teo fa fanemelona ao anao iny. Raha izay ny foto-kevitra handraisana fanasan'ny tompo, fa manambara fanetrentena fibebana. Mangetaeta inona ianao? Mangetaeta famelan-keloka, mangetaeta fiainana, satria zay misy ny famelan-keloka, misy ny fiainana. Ary inona koa ny manaraka? Fijoroana vavolombelona. Ay moa zao ny fandraisana ato amin'ny Loterana, dia mahatonga ny sasany ho resy lahatra isoratra anarana amin'ny katekista sy ny amin'ny pastora, za mba hianatra ho mpanefanasan'ny tompo, fa maharesy lahatra. Ry havana malala amin'ny tompo, zava-dehibe loatra eo amin'ny fiainantsika kristianina ny fandraisana fanasan'ny tompo, araka ny voalaza teo hoe fahatsiarovana izay nataon'i Jesosy tamiko sy taminao. Fa dadiva misy teny kely mandinin'ny faraiky amin'ny roapolo fa indro ny tanan'izay mamadika ahy dia eto amiko eto ambony latabatra, fa ny zanak'olona mandetiko araka zay nanendrena azy. Jodasy io fa voateny tamin'ny marina, Jodasy namadika io. Misy koa ny mpanefanasan'ny tompo mamadika, tsy le mamadika mitsoka amizika io fa mamadika. Ohatra, misy fanekena ao amin'ny confirmation, eny tompoko ifadin'ny devoly ny asa fana, eny tompoko. Raha vao tsy mahatanteraka anio anao dia mpanininy zay mpamadika. Ay tokoa moa mpamadika anao raha tsy mahatanteraka anio. Ka noho zany tanterao ny fanekena, tsy niterena nge ao hoe nanao ny fanekena fa zaho Jesosy. Ka voavonjy ianao dia noho ny fanekena ataonao amin'ny Jesosy. Tsy voavonjy ianao azan-kinina amin'ny hafa. Matetika mantsy tsika kristianina io dia manankina ny tsy mahavoavonjy ianao amin'ny hafa, azan-kinina amin'ny hafa, fa tompona andraikitra ny tsirairay amin'ny fahotana vitany eo anatrehan'i Jesosy. Ka noho zany tanterao ny fanekena mba tsy ho isan'ilay Jodasy ianao na isika, fa anisany tena hoe hiazona ny fanekena. Mety tsy ho zay koa ny famadihana ataontsika, fa mety hoe tsy manaraka ny lamina ataon'ny fiangonana, tsy manaraka ny rafitry ny fiangonana, tsy manaraka ny fanapa-kevitry ny fiangonana sy ny ambaratonga maro samihafa, mpamadika koa ianao zay. Tena moa ho avy zao ny fifidianana dia fa ohatrany tsisy fanahy masina tsony miasa, fa dia fa mandeha ny kinamanamana, mandeha ny couloir maro samihafa. Ry havana malala, ny zanak'olona dia mandeha tokoa araka izay nanendrena azy, tanteraka ny nataon'i Jesosy. Fa ny andrasan'i Jesosy dia nivokatra zay amintsika tsirairay. Tsy ho avy aty tsiny Jesosy handeha handray hampandray antsika, efa misy mpanompo maro samihafa solotena ny mampandray antsika. Fa ny andrasana dia nivokatra zay, nivokatra io. Ka ho anao ary zay miazona mafy ny tenin'Andriamanitra dia azo teny mamy amin'i Jesosy, ry mpanompo tsara sady matoky, midira fifalian'ny tomponao, mandovà fiaina mandrakizay. Ry havanao, baiko nomeny Jesosy atsika amin'izao isan-keritaona izao mandehana.
mila tsika, milanao, mila tsika rehetra handeha hanino hitorony filazantsaran'i Jesosy. Vokisana etsika, vokisana amin'ny tenin'Andriamanitra, vokisana amin'ny sakramety eto. Miala eto feno tsara amin'ny batery. Engane ka tsy ho kristianina malaky laobato, miala eto. Fa aharitra ho tonga any amin'ny tanàna zay eviana ny tenin'Andriamanitra misarozena antsika teto. Ka ho avy ny olona, inona ny vaovao tany? Dia manakambary isika satria voky. Ny olona voky ny atao hoe mandehana. Fa ninona? Mipetraha. Ka noho zany, tenin'Andriamanitra ny fafeto, mahaiza minana ary mahaiza mizara dia mandehana. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra raisana kafana masina. Zay fazatra amin'ny taloha indrindrako mandrakizay raiso ny fitahiana. Ho aminareo anie ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana avy amin'ny fanahy masina. Amen.